Falitafona amintsika retretraindray ny tenanay amin'ny tsiany ity atanatin'ny fandarana Kolots'Art dia nona fofinatrandray ny ferahana ho amin'ny anio efa bezaka tokoa ireo zavatra nomananareo mandritry ny 60 minitra be izao dia hiaraka eto fontsika miaraka amin'ny zanam-pandarana efa tsy izoviana aminareo tsony en portrait izay resadresana mikasika ara-panakanto ao ihany koa ny arakasa izay resana momba n'izay hoe asa izay sy ny kanto anatin'ilay asa ny tafa ihany ny tafakanto ihany koa sy adinoana izay efa namiresadresaka miaraka amin'ny mpanakanto indrindra ihany koa ny aotsara izay atoka dokelo anareo any amin'ny faran'ny fandarana raha ny setra ny hosodoko eto amintsika dia miroborobo dia tena miroborobo tokoa nefa ny saika olana dia matetika ireo olo efa fantatra foana amin'izay sehatra izay no ampafantarina hatrany so ihany aloha fa nisy ny fandarana ahafahana hoe mampivelatra an'izay mampafantatra andreo mpanakanto vao misonotra izay manataleta dia tena manataleta tokoa ka mazava ho azy izany fa ny setra ny hosodoko indray no resantsika amin'ny tiany ity andeha indray ary hozerena hoe iza indray no vahintsika amin'izany Raha manantsalama Pascal na Pashi no vahiny Kolots'Art anio mpanao sary hosodoko mpikambanao amin'ny Rose et Baobab ary izy irery ihany no manao hosodoko aquarelle ao amin'ny fikambanana io. Pashi, raha manantsalama Pascal izany tena anarako any anatin'ny karapanondro sy any anatin'ny kopi fa rehefa niditra tao amin'ny sehatry ny zavakanto dia noentina le hoe pasi raha manantsalama moa le pasi koa moa fiantson'ny olona rehetrarehetra ah zany teo amin'ny fiainako fa mamako ihany ny antso an'izay Pascal zay dia niditra tao amin'ny sehatry ny zavakanto dia araky ny voalazako teo moa izay pasi zay am'izay ny tombanan'le anaraka manao sary sary hosodoko zay aloha voalohany indrindra ary noho izay fanaovana sary hosodoko izay no na tafatsofoka tato anatin'ny association Rose et Baobab ary amin'izao fotoana izao dia azo lazaina hoe zahay rery no manao aquarelle atao amin'ity association Rose et Baobab ity heritaona maherikely fa ankoatrany hoe fantaleta dia misy tantarany dia misy tantarany tokoa na tonga azy niditra tamin'izay sehatry ny hosodoko izay tadidiko tsara tamin'izay mbola ankizy tany amin'ny fa eny taona angambany na efa taona mbola tsy nianatra tany am-pianarana dia efa nahay nanao sarina trano kely sarina ankizy kely sarina tômôbila sinsisa fa tateoriana moa rehefa hoe nandeha ilay fianarana dia bediny ray aman-dreny manao an'la sary dia nisy fotoana ary zay ny anaty fisoko ny manao sary zany hoe miavina zany manao an'la izy fa amin'ny maharay aman-dreny ray aman-dreny moa sarotiny be izy amin'la fianarana hoe ianao tsy maintsy mianatra ianao zao fa sary inona koa io ve avelona vady aman-janaka manaoko sarisary faty io dia niafina tena mitsoaka mihitsy dia zava-doza tamin'izany kahie sampazy herinandro dia lasa 4 pasy sisa ilay kaisan'ny pasy fa ngotona dia anaovana sary dia tateoriana moa rehefa nandeha ny fotoana efa ny lehibe ny teny efa ny matotra sy ny sisa sy ny sisa zany dia sary ny dadanay no nataoko voalohany indrindra ary izay no isany hoe naresy lahatra mamanay zany satria izay moa kely dia efa maty ny dadanay dia nahita n'la sary ny dadako vita izy dia tsy bedy tsony fa lasa nividianana loko dia nividianana fitaovana dia nividianana nyzay zavatra ilaiko rehetrarehetra zah ndray raha nylasa ohatrany hoe diso ny anta loatra indray dia nandeha moa ny fotoana arak'izay dia afaka baka soma tsara dia teo no nitranga ny atambo satria rehefa afaka baka zany dia narary dia tsy voatery tsy maintsy hoe tsy afaka nanoy hoe nandeha lavitra be tsony zany
fan nanao fianarana kely fotsiny teny amin'ny université moa dia tsy afaka mianatra hoe nanao enseignement général intsony dia naleko ny rosy hoe nandalina an'le sarta teoriny dia tena nalalinina tokoa izy araka nyvoalazako tany amboalohany hoe eo ihany le taleta fa raha hoe taleta tsy alalinina izy dia ohatrany manaonao foana zany dia tsy mety hoe nitrandrahana tany amin'ny fotony mihitsy le fanaovana sary dia tamin'izay fanaovana sary zay a no isaorako eto tsy mampaninona manonona an'la anarana hansarana ivison zay no olona anankiray isany hoe tena nitantana anay tamin'ny sofinay mihitsy zany misy fitomenada zay no miara-ny anatra tamin'izay rangah zay terian-drondra terizy mety mbola eny izy angama amin'izao fotoana izao a fitiavana zavatra tsotra maevana manify izay ny tena nahatonga ny pashiny safidiny aquarelle ny loko rano nefa ahavitany zavatra tena tsara nasarotra ny nametraka n'ity aquarelle américain ity tany amboalohany satria nahazo tsikera be deaibe zany zay tamin'izany fotoana izany eo ohatra ny sary ny boky maninona tsy mampiasa appareil photo fa mbola andany andro anao n'io satria ohatrany hoe tena hoe mialatsiny ihany amin'ilay teny vahiny hoe hyperrealisme zany le izy tamin'izany fotoana izany hoe raha jerena olo izy a dia ohatrany hoe tena photo io e dia araka nyfandehanany fotoana moa dia nezana hoe ahoanany tsy hahyperrealisme n'ity zavatra ity tena napetraka mihitsy hoe tena hoe artistika kokoa zany le izy a tateoriana dia zao vokatra hitanareo zao le izy amin'izao fotoana afakoatra ny ansarana ivison izay vatona hitany angadina nanana dia misy ihany koa ireo mpanao sary ankafiziny faly manana raha fanomezatsoa namako akaiky be koa zay dia fahatelo moa araka valazako teo hoe barra valimanda dia tsy adino ihany koa amin'izao fotoana izao satria aquarelle foana zany nataoko hatramin'izay a dia mifanena tamin'ny maitre rija rambelo moa rijasa rambelo zay moa ny afantarantsika azy a tato amin'ny roze baobab dia amin'izao fotoana izao a zany a vao kitikitika peinture wille zany hoe tantanany rija amin'ny sofina moa zany hoe zao fanaovana la peinture wille ty a dia amin'izao fotoana zany zao a manovo traika efa tsy moramorany amin'ny rija amin'ilay peinture wille asa ianareo reo nahatsikaritra fa misy itovizany amin'ny samuel jackson mpilalaorina tsara amerikana ivasi rahalahiko iny vasovaso zany izay ny pashi amin'izay mpanakanto tsotsotra zay nefa mamoaka zavatra tsara dia tsara mamoaka zavatra kanto dia tena kanto tokoa ny lehilahy ary izay hoe fahatsoran'izay dia tena hita taratra eny amin'ny sanganasa izay ataony fa samy manana ny fomba fiasany tokoa ny olona tsirairay avy ny mpanakanto tsirairay avy na ny pashi manokana zao ohatra dia mifianonandreny mozika country ireny a izay ny tena mampiaingainga ny fanahiny efa nanomboka tamin'ny taona 1970 sy arivo tany lehilahy no nanao asan'izay hoe sary hosodoko izay a ankoatrany hoe tableau dia manao ihany koa izy a ireny carte postale ireny ary mitaridalana andreo ankizy manao manga ihany koa anatin'ny fikambanana anankiray andehandray arahantsika ny fanadidiana manaraka dia tsy iny izany fa ny arakasy Adinu nyanao, fuapanu nantu, adinu
Niasa lu, tren niasa rita rita yani, tren niasa rita rita, tren niasa mbrau, asana rigrifewe asa sen tu, fa, ni teke ma pia vakas fusi nenga manui, misi fanais, senga mani niasa lesana, sa ti tena we, yena na zande fa manon lesare, tena yena na lisi, te sen tena kui. Tani misy fanahy zany satria koa moa io avy any anatiny tena no mivoaka dia mazava ho azy. Hoe avy any anaty izy no mivoaka dia izay hita amin'ny maso a tokony ho voavoaka ny tanana ihany koa. Dia izay no ataoko hoe misy fanahy ilay izy. Ny fafinaretako aloha za efa hatramin'ny mbola kely any efa tia zava-boary. Mbola kely mbola ataoko hoe hatramin'ny atsirovako saina dia efa tia zava-boary, zava-boary amin'ny lafiny rehetrarehetra io na biby io na. Na zava-maniry io na inona rehefa hoe natiora zany dia efa tiako dia mety izay ngamba ny anton'ny itiavako an'lay sary tatio riana moa ambonin'izay ihany ko a sady ohatra ny miala volo zany manao an'lay izy hoe atao ampahafinaretana ngamba mahatonga zay izy ohatrany hoe lasa miala volo ianao manao azy fa tsy miferinaina ohatran'ireny mpiasam-birao ireny hoe rovina vao faran'ny volana fa tena hoe atao amin'ny fo zany le izy dia mandeha ho azy sady miasa ianao miala voly enoeno mozika ny zavatra rehefa atao ampitiavana zany tsisy sarotra e ary tsisy tinga e zavatra tsy miteny any ety e ary tadidiko tsara ny tenin'la mpampianatra anay izay tamin'ny fotoanandrony rehefa mpanaovany zavatra ianao ka tsy vita le izy dia inona ny tsy havitanao an'io zay zavatra tsy miteny io aza manaiky baiko n'io dia ohatr'izay ko zany amin'la manao sary a tena hoe zay zavatra retriretiko zany dia tokony voavoakako amin'ny sary foana ary zay koa ny hoe vahan'ny itony sary tony a sy ny appareil photo satria itony sary to zany afaka manovy ianao anatiny fa ny appareil photo a zay hitany iny ihany ny adikany fa tsy manovy izy ohatra hoe nisy alika mandalo ohatra teo amin'la sary dia tratra ao ilay alika iny dia nefany ianao raha hoe manao sary ianao a azonao tsepetaka ilay alika fa azonao fitresina an'ilay alika zany la sary dia mety ilay izy dia ohatr'izay ihany koa misy tena manam-pahaizana anankiray hoe ny artista sy ny andriamanitra ozy izy a mitovy sanatria tsy hoe mitovy laharana hoe mitovy amin'andriamanitra akory ny artista sanatria
fa hoe noho izy anakiroa ireo a samy mpamorona. Ny artista moko mpamorona, raha tena hoe mipetraka amin'ny artista azy izy a tokony amorona zavatra foana fa tsy hoe anara-davana ny vitan'ny sasany na ohatra izany fa tokony ny amorona izy. Zay zany tena lalàna an'ilay hoe artista izy. Ary ny zavatra tiako hoe tena miatrahana azy zany hoe zaho tsy manasongadina ny tenako a fa ny olona no mahafantatra zany hoe zao ny laharan'ilay zavatra ataoko na ohatran'izay fa zaho aloha tsy mahafantatra hoe aiza ho aiza e fa zaho manao fotsiny a dia manao fa tsy fantako hoe aiza ho aizako amin'izao hoe ny amin'ny laharana fahafiry. Amako arelazy dia ny loko rano voalohany indrindra no fitaovana fototra, eo ihany koa ny rano a, ny taratasy a, ny pensily hazo a, ny goma ary mampiasa koa skotra vovo hatramin'ny borosy nify mihitsy aza sy ireo pinceau isan-karazany. Tsindriko ihany koa fa ny aquarelle ihany koa be dia be manko no diso hevitra ny olona zany hoe rehefa aquarelle dia eo ambony taratasy foana ny anaovana an'io. Tsia, diso izay tompoko fa ny aquarelle zany zay support anaovanao azy mety daholo izy na amin'ny lamba na amin'ny carton a fa tsy maintsy miloko kosa aloha izy hoe miloko fotsy fa rehefa tsy fotsy le support anaovanao azy dia mivadika lasa zavatra hafa izy fa tsy aquarelle intsony. Sary manko misy karazany be dia be izy io e, misy hoe impressionnisme, misy realisme, misy abstrait sisa fa raha ohatra zao hoe le realisme andresana dia iny aloha tsy maintsy manao crayon mazava ho azy satria zavatra tena misongadina no apetraka ao anatin'le taratasy ohatrany ity zao ohatra ity zao tena hoe nampiasa crayon nanao an'le izy fa tamin'izany nanao an'ilay anankiray teo a tika raha zao tsisy crayon ity fa tonga dia fahoany fotsiny dia vita. Dia zany ataoko hoe afaka mampiasa crayon nefa afaka tsy mampiasa ihany koa indraindray arakarak'le sary ho atao zany. Akoatra ny manao sary a dia mihira ihany koa ako, izay zany fialamboly tiako a, mihira na amin'ny sakafo koa tena fialamboly tena oay avy eto zao isakafo be mihitsy aho fa vizaka manao an'itiako. Dia akoatran'izay mitafatafa amin'ny vady aman-janako ihany koa moa fialamboly iny tena hoe fialamboly tsara indrindra tiako indrindra zany hoe mifanakalo hevitra amin'ny vady aman-janako sinsisa dia mihaino hira matory be dia be zany fialamboly azo atao e. Raha ny mpanakanto nandalo teto amin'ny fandarana Kolots'Art aloha zany dia saika na nasongadina an'izay hoe mahamalagasy ny tenan'izay avokoa ary tsy diso anjara amin'izay a ny vahintsika amin'n'ity anio ity dia tsy izany fa ipashi izay mametraka diantanana amin'n'ireny sanganasanyireny ihany koa mametraka an'izay hoe mahamalagasy azy izay. Aiza tokoa moa no hoe afantaran'ny taranaka faramandimby a an'izany hoe tena kolontsaina malagasy zany raha hoe ny fivoaran'ny fiarahamonina iainantsika amin'izao fotoana izao so ihany aloha fa nisy ireny sanganasa ireny zany sanganasa malagasy ireny tahaka ny enipashi a ahafahana mametraka vakoka ho an'ny taranaka faramandimby. Indraindray ary diantsika manaraka izao ny zanam-pandarana manaraka dia tsy ny izany fa ny tafakanto a iresatresahana amin'ny vahintsika amin'ny tiany ity. Ato anatin'ny zanam-pandarana tafakanto indray antsika izao miaraka amin'ny pashi hatrany a ato anatin'ny fandarana Kolots'Art ka dia resadresaka eto indray izahay a miresaka amin'ny mpikanto moa izany a dia teaka ny hevitra ao a pashi amin'izay hoe fahitanao ny kanto malagasy izay indrindrindra fa eo amin'ny sehatra ny hosodoko. Fahitako ny hosodoko eto Madagasikara tsy fantatra noho ny tsisitsify sy ny lety hoe fianarana hoe tena bozara ofisialy ve zandray zany manontany eto sa nohony hoe be loatra le mpampianatra eny anelakelatrano a fa za zany mahita hoe somary mitotongana kely e zay ny fahitako anazy somary mitotongana kely a le zavakanto eto Madagasikara indrindra ny sary hosodoko. Eo ihany koa angambako ihany le izy a hoe manahoana ny ministera eo anatrehan'izay zavakanto sary hosodoko izay a baranjy mipetraka moa izay zavatra izay. Mitotongana hoana moa tianao lazaina? Mitotongana
ohatran'ny hoe miratsy ve le sa tsy hoe miratsy a fa ny zavatra anankiray zany raha ohatra hoe tsy mihetsikeo amin'ilay toerana misy azy iny foana dia mihetota le izy dia zay ny lazako hoe mitotonga namana zany hoe tsisy fisondrotany zany le izy fa nijanona teo amin'ny tany amin'ny taona sivy tany foana dia marina be dia be le misandraka manao araka amin'ny tamparena sy ny forongony a fa fahitako azy zany ohatrany hoe manao lomanomboka zany e dia mitsikarokaroka ao anaty rama fotsiny fa tsy mety mahazo an'le re amin'ny sisiny re amin'la tanjony re amin'ny sisiny mihitsy zay nga manetoka anazavana azy inona koa sary ny hoe hitanao hoe mety hoe vaholana mahakasika an'izay hoe inona ny tokony atao ahoana ny paikady entina nandratana an'izany hoe kolosaina malagasy ny kanto malagasy zany moa zany eo amin'ny sehatry ny hosodoko hatrany tokony matotra aloha ny mpampianatra voalohany indrindra zany hoe tokony ny isy toeram-pianarana tena matotra zany eto Madagasikara ivoizana an'le sary hosodoko marina hoe misy ihany a fa raha mpampianatra ray amin'ny ankizy zato ambe rivo any tsy ho ampy mihitsy e ary ny ankabeazan'ny mpampianatra ihany ko a tsy tena manome an'le traikefa zany tena izy fa tsy fantako inona ny eritreritry zareo anatrehan'izay zavatra zay a tsy tena manome izy fa ohatrany olona mandro sakafo anakiray zany iny anamamy iny hena dia zay anaovany lany iny eo dia mety hoe lasa be rano be le loka ohatra dia ohatran'izay koa ilay sary hosodoko hoe lasa zy anaovan'ny ankizy azy hoe sisa fa tsy dia misy hoe fivoarana loatra na ohatra zay lay Raha hiverina kely amin'ny sanganasan'ny pasi tsika araka ny hitantsika teny moa zany a dia ohatra somary maka endrikendrika ny zavatra malagasy izay foana trano malagasy ny vehivavy malagasy ohatrohatran'izay foana misy antony manokana le hoe reny mihitsy le aingam-panahy misy antony satria inona moa za gasy ary za kevokevoka amin'ny mahagasy a dia noho izay a mahagasy izay a dia tsy maintsy ny zavatra mahagasy zany aloha ny voiziko voalohany indrindra sady faharoa koa amin'izao fotoana izao nefa andala tsy fisinina tsony zany renyle zavatra toko ireny ohatra trano gasy a efa lasa bildinna daholo ny ankabeazany gratiela sy ny fongony a efa andala-pahaverezana zany le trano gasy dia eo ihany koa le vehivavy gasy ozy ianao teo mariny zany fitafiana gasy satria amin'izao fotoana izao efa matahotra zany hoe so dia lasa ohatra ny firenen-kafy teo Madagasikara ty ny farany tsy hitantsony hoe inona la tena fitafiana nisy teto za tsy hiteny hoe verina misalaka sanatria fa mba apetraka ihany zany hoe ohatraohatran'izao le mahakasigasy ohatrantsika izao ohatra ny an-dafy ihany mistyle ery hoe mitafy lamba manao malabary rehefa cérémonie ko maniny ireny ny sentina mandehandehany amin'ny arabe rehefa teo Madagasikara dia ohatr'izay ilay izy hoe zahako avohitra foana zany le mahamalagasy ampahafantara satria ihany ko a ny artista anankiray a ohatrany hoe ambasaderana firenena anankiray ihany ko ohatra manokana zao ohatra zaho mbola tsy tany Aostralia nefa misy olona avy any Aostralia mahita ny sariko any Aostralia dia ohatr'izay ilay izy hoe zay ohatrany hoefa mahakevokevoka zany efa misy solotenantsika any noho le asa tanana nataoko ohatr'izay ye mahafinaritra dia mahafinaritra zay ndresadresaka misaotra anao sora tompoko ipetisiery izy e mbola tanatin'ny fandarana kolotsara hatrany misy anao amin'izao fotoana izao a indrisy hoe fa madivadiva farana sady ny fandarana raha toka tsy naraka hatramin'ny voalohany ianao dia azadinoana ny famerenana ny zoma amin'ny efatra ora sasany iny a dia azadinoana ihany koa ny laharantsika fa na mifanerasera ny 034 07 888 26 raha toka mpanakanto zany ianao manana sangarasa tiana seho ato anatin'ny fandarana dia aza misalasala miantso an'io laharana io fa dia anaraka ny zanam-pandarana farany arytsika dia tsiny zany fa ny ao tsara ato indray no anarahantsika tsara miaraka amin'ny mozika mahafinaritra ireo sanganasa ny pasi rehetrarehetra ny dao azy tolakansa mangilawa
Hariva sa mishiafa Ite tivu isai ale kimani nye Abu endio Abu endio Abu endio Fanaovana veloma ary veloma mandrafitra fa manaraka indray nona fanafinatranao ny fandaharana dia isaorana ireo niarany asa rehetrarehetra isaorana ny fikambanana Rose e Baobaba izay nisy pasi tamin'ny tian'io ity isaorana ihany koa namana teknisianao ambalibadika aho isaorana ihany koa ny Luminelle nanao ny taovolo sy ny tarehy isaorana ihany koa indrindrandrindra ianareo mpakafisy mpijery ny KOLO ary indrindra ihany koa ny fandaharana Kolots'Art dia mamey fotoana asika rehetrarehetra ho amin'ny herinianio toy izao indray amin'ny alarobia amin'ny valo ora sasany ny orinany fampahalalam-baovao moa izany tsy diso. Avelo masam tsara daholo.